Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 3 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 4 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany ny mponina eny amorontsiraka sy ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo na tsy misy aza ny filazana fampitandremana ho azy ireo. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Anorana Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka mety ho betsaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny atsimon'ny Farafangana ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy androany avy atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibalika ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray ny tapany atsimo. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny vao maraina ny manamorona ny Melaky. Ho avy atsinanana ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hanonja be ny tendrony atsimo. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibalika ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky any Analalava. Ho avy andrefana na hiovaova kosa ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko na hibalika ny masoandro. Hiovaova ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny Ecaf ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.